Ô ry zareo a, raha misy zavatra tena itiavako ny teknôlôjia dia ny resaka souvenir. Ary io a, rehefa hoe maka sary foana ianao a, miaraka amin'ny fianakaviana kelinao a, dia tena misy souvenir kely ataon'ny teknôlôjia izay mety sensation mety tsy dia nananan'ny olona ray aman-drenintsika tany aloha. Mety hoe mijery sary zareo zao fa mety misy very ny sary rehefa mifindra trano, fa ny teknôlôjia manaraka anao fotsiny amin'ny resaka synchronisation sy ny sisa. Tsy hoe ratsy izany ny taloha fa tena mahafinaritra kely. Jereo tsara zao ty sary ty a, tamin'ny 13 juillet 2022, dia ampatsiahiviny anahy zany hoe ty ozy izy a, nisy vidéo anao tamin'io fotoana io. Dia mijery an'le sary an'le zazakely dia ohatran'ny hoe mitombo be zany le zazakely. Anisan'ny zavatra mahafinaritra be zany ny resaka ohatran'ny hoe souvenir zany amin'ny resaka teknôlôjia, fa aza adino mihitsy ry zareo maka sary a, tsy hoe resaka zesta fa tena tsara kely ny souvenir vitanareo a amin'iny.